Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Ampifanenavana no hiara-manantsika tratry talata 9 ny volana febroary ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika dia ny bokin'ny Salamo 8:100, Salamo 8:100, andininy 5:100 ka hatramin'ny 2:100, andininy 5:100 ka hatramin'ny 2:100. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fanilony tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Efa nianina fa hitandrina ny fitsipika marina ka nefaiko izany. Ampahoriana indrindra aho. Jehovah veloma araka ny teninao. Jehovah aoka ny mba hankasitrahanao ny fanatsy sitrapo alokin'ny vavako ary ampianaro any fitsipikao. Atenda ihany aiko mandrakariva kanefa tsy manadino ny lalanao aho. Raha tsy fanahy mamela bandrika nimbotra kanefa tsy miala mididinao aho. Efa noraisiko olovako mandrakizay ny teny vavolombelonao satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko antony didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Ray masino, manomasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Salamo abidi ity salamo 8:100 ity ravaka izany hoe ireo alfabeta 220 mandrafitra ny alfabeta hebreo no hitanisana izany tononkalo izany. Izany hoe misy andininy izany na ataontsika hoe toko 220. Voalohany dia mazava ho azy misy andininy 9 izany, andininy 9 mitomboka amin'ny A, izay antsoina hoe alefa, satria isaky ny litera anankiray amin'ny alfabeta hebreo izany dia misy andininy 9. Alefa na A zany, A moa ny atao hoe alefa na alfa amin'ny teny grika na koa hoe A amin'ny mahazatra antsika. A zany misy andininy 9 dia izay ny voalohany hitantsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Dia hoe nazay indray ny B, beta hoy ny teny hebreo na beta hoy ny teny grika dia misy andininy 9 indray izany eo dia mitomboka amin'ny B daholo andininy 9. Dia gimela na G indray izany dia andininy 9 indray mitomboka amin'ny G daholo. Izany hoe isak'ireo alfabeta ao mandrafitra ny alfabeta hebreo 220 izany dia lasa tononkalo avokoa misy andininy 9. Dia amin'ny teto ampitantsika ity dia mitomboka amin'ny N avokoa izany ny andininy 5:100 ka hatramin'ny andininy 2:100 mitomboka amin'ny N ireo andininy 2:100, andininy 5:100 manomboka amin'ny N, andininy 6:100 manomboka amin'ny N, andininy 7:100 manomboka amin'ny N. Izay no atao hoe ataon'ny teny hebreo hoe salamo abidi izay toy ny tononkalo. Fa ny andininy 5:100 no hoentina mampahery antsika. Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Andinin-tsotra masina mahazatra antsika ny mandre azy. Andinin-tsotra masina izay maneho ny mahazava-dehibe ny tenin'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra eny amin'ny salamo 8:100 manontolo dia maneho ny fahatsarany didin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra izay raketiny didiny. Dia amin'ny andininy 5:100 ary dia manao izy hoe fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Tongotra sy lalana. Ny tenin'Andriamanitra dia fanilo ny tongotra, fanazavana ny lalana. Inona moa ny tongotra ary inona ny lalana? Inona ny tongotra ary inona ny lalana? Mazava ho azy ny lalana no andehanan'ny tongotra. Dia fanilon'ilay tongotra mandeha eo ambonin'ilay lalana ary fanilon'ilay lalana ny tenin'Andriamanitra. Raha tsorina dia zavatra mora azo, mora iainana ity andinin-tsotra masina tahaka ny tsotra masina moa tsy dia nataon'Andriamanitra sarotra iainana loatra amin'ny lafin'ny pratika fa mora iainana. Tsisy antony tokony hanomezan'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra raha tsy azontsika iainana ny tenin'Andriamanitra. Noho izany dia tsotra ny hevitra ity andininy ity hoe fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Amin'ny fiainantsika olombelona dia manana zavatra anankiroa mandrakarivintsika.
ny zavatra tiatsika tanterahina sy ny fomba etsika manatanteraka azy na ny fitaovana hoetsika manatanteraka azy. Reo zavatra anankiroa ihany. Ny fikasantsika, ny faniritsika, ny nofonofotsika, na ataoko hoe ny tanjony tsy maninona, ny tanjontsika, io le atao hoe lalana. Zay hoetitsika manatanteraka lay lalantsika na lay faniritsika na lay nofonofotsika, io le atao hoe tongotra eto. Misy zany ny nofo sy ny faniritsika hoe tia Andriamanitra ny mba tiako ho tanjona, tia Andriamanitra mba tiako ho tratra, tia Andriamanitra ny mba nofonofoko, zao Andriamanitra ny tiako mba ho tratra, dia io le atao hoe lalana. Ary inona kosa ny fomba atanterahina, inona ny fitaovana, inona no etsika manatanteraka lay lalana, de io lay atao hoe tongotra. Misy ataontsika hoe mahazatra ny mpianatra, mahazatra ny andavanandro ny mpianatra ny antsoina hoe smart, saika mahay an'izay ny ataontsika hoe ny ankabeazantsika ny teny hoe smart amin'ny teny anglisy de hoe intelligent amin'ny teny frantsay, zany hoe maranitra, mahira-tsaina. Fa io smart io de fampiasan'ny ataontsika hoe reo coach, ireo olona zay ataontsika hoe nare zany tsy mpampianatra loatra fa mpitari-dalana reo olona zay karazan-drazan'ny mpalome etsika ara-tsainany olona ny smart. Dia ny smart tsy lay teny anglisy hoe intelligent loatra na intelligente, fa ny S am'lay smart zay anehoanany hoe ny smart, mamity ny smart moa zany de ho an'ireo manao coaching de hoe ny tanjona tianao atao, ny fanirinao de tokony azonao ampanarahana ny antsoina hoe smart. Ianao ve manana fanirina am'ty taona ty? Ianao ve manana fanirina amin'ny fianaranao? Ianao ve manana fanirina amin'ny orinasanao? Ianao ve manana fanirina, manana tanjona, manana nofinofy, manana zavatra akasaina de zao ampiasao ty smart ty, hoy ireo coaching. Haitsika andavanandro ny hoe smart de milaza zavatra hoe spécifique le S, M milaza zavatra mesurable, ny A milaza zavatra atteignable, ny R milaza zavatra ataontsika hoe zavatra réaliste, ary ny T milaza zavatra temporel. Zany hoe zay le smart amin'ny teny frantsay, saika ampiasainy andavanandro, saika ataontsika hoe mahay an'izay ny ankabeazan'ireo, ireo zay mpitari-dalana na mpanefi saina. Raha tsorina de ity fomba fisainany ity de ny hoe ny tanjonao de tokony ho mazava, ny tanjonao de tokony ho azo tanterahina, tsy hoe manofo ianao na mieritreritra zavatra de zavatra tsy ho azo tanterahina za tsy am'le smart, zavatra azo tanterahina, zavatra azo votaina, azo tratrarina, zavatra azo amitombona, zavatra voafaritra ao anatin'ny fotoana, zavatra zay le hoe ambarany hoe smart na ny tanjona. Fa eto ny soratra masina de milaza manao hoe be de be ny nofonofontsika, tahaka ny tenenitsika amin'ny smart, be de be reo karazam-pampianarana hita eny seroa mampianatra antsika manao hoe zao no ataonao mba hahatonga ny fanirinao, io objectifanao, io butinao, io visionao io, zao no ataonao mba hahatonga anao hampahazavana io, satria samy resy lahatra amin'ny tenin'lay Amerikanina, filoha Amerikanina anankiray antsoina hoe Abraham Lincoln tsika rehetra, samy resy lahatra amin'ny fahamarinany hoe un objectif bien fondé est à moitié atteint, zany hoe ny tanjona rehefa mazava tsara ny tanjona, rehefa mazava tsara ny fanirina, rehefa mazava tsara ny zavatra tiako ho tratra de zao efa tonga eo amin'ny atasa-dalana ianao. Jesoa tsy inona fantatsika fa Jesoa tsy mandahatsika mihitsy tsy hanana tanjona, ny dikany teny hoe mitadiava de ahita, dondono de hovoana, dia manana tanjona mazava be io. Ny dikany teny hoe mangatà de omena, manana zavatra spesifika, manana zavatra mitombona tsara, zavatra tsy hoe mitombona fa zavatra irina, manana tanjona. Noho zany dia Jesoa tsy manakana antsika mihitsy tsy hanana tanjona, tsy hanana nofy, tsy hanana fanirina, mamporisika antsika ary izy miteny mihitsy manao hoe mangatà de omena. Rehefa miteny hoe mangatà de zavatra mazava zany io, zavatra mitombona tsara, tenenina am'lay hoe spesifika am'lay smart teo.
No zany de be dehibe mihitsy eo anatin'ny andavanandrontsika amin'ny fiainantsika no ampianarina antsika hoe mba ataovy mazava rehefa misy tanjo anao de ataovy mazava. Ohatra ianao miteny manao hoe za de mba te hiena no lanjaka fa lehibe loatra aho. De ataovy mazava hoe te hiena 5 kilao ianao, te hiena 10 kilao, te hiena 3 kilao, te hiena 10 kilao, zay le hoe ataovy mazava. Be dehibe reo karazam-pampianarana hitatsika etsero boky isan-karazany mivoaka. Fa ito ny soratra masina de mampianatra antsika manao hoe ny tenin'Andriamanitra nge, ny didin'Andriamanitra nge no manazava an'io lalanao io. Manazava an'lay objectif, lay but, lay vision avelao azavain'ny tenin'Andriamanitra aloha. Ny sain'olombelona sy zay le dikan'olombelona any zany eo. Tsy lalina ny tenin'Andriamanitra. Fa izao, vakio aloha ny tenin'Andriamanitra. De jereo amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, io nofinofinao sy io fanirinao. So fanirina mitombona ara-tsaina fotsiny, so fanirina mitombona amin'ny aranao fotsiny, so fanirina mitombona amin'ny fieveranao fotsiny, fa tsy mitombona araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy mitombona araka ny lalan'Andriamanitra, de tsy mitondra fahasambarana sy fiadarana. Tsy hoe tsy mahomby fotsiny, satria na tsenao hoe mahomby nge tsy hoe tanteraka lay nofinofy, mety ho tanteraka nge le nofinofy fa mitondra ho any amin'ny fahafatesany. Be dehibe ny olona nanofy tao anatin'ny soratra masina io, fa mitondra azy ho any amin'ny fahafatesana. Tsy zay nofinofisitsika, zay heverintsika ho tsara ka tanterahantsika akory de mitondra atsika ho any amin'ny fiainana. Tsia, fa kitsika no firazan'ny tsara marina araka ny marika momba n'lay lehilahy nanofy, nanana objectif, nanana but, raha jerena amitony smart tony izy de mazava tsara mihitsy. Lay lehilahy tenenin Jesosy manao hoe nisy lehilahy anankiray nieritreritry izy manao hoe ndeha ampitomboky ny tilikambo, ka namboatra tilikambo de ataoko daholo ny variko de rehefa aveo de ifaly de ioby de isotra ny tenako de tena hoe fanahiko mifaly efa niary fananana be dehibe sy ny sisa rehetra. Araky ny torevitry Jesosy, araky ny fanoharana nataon'i Jesosy, mazava tsara fa raha jerena amin'ny smart dia sady spesifika ny realizable no atteignable no mety ho realiste koa araka anao tilikambo fe mety nanam-bola izy, mety temporel saingy zao hoy Jesosy taminy ry adala, tsy fantatrao ve fa nio alina no alaina aminao ny fanahinao. Zany hoe tsy zay rehetra nofinofintsika ity akory, na de mitombona amin'ny lojikatsika, na de mitombona am'zay fieveratsika ary de zao mety tsy marina mihitsy ara-tsoratra masina. Noho zany de zay mahatonga ny mpanao salama mety miteny manao hoe meteza aloha ho azavain'ny tenin'Andriamanitra amin'ny nofinofinao io. Mety ilaina ny coaching isan-karazany arisy fa zao jereo aloha ny tenin'Andriamanitra. Refeso amin'ny sitrapon'Andriamanitra aloha ny hoe tompo fanaraka amin'ny sitraponao ve ty nofinofiko ty. Tompo so de manofo fotsiny kanefa nofo tsy mety amin'ny sitraponao, tsy mety amin'ny teninao, tsy mety amin'ny fiainako avy, mety amin'ny ankehitrinao izy fa ny tompo nge mety mieritreritra hoe io tsy mety aminao satria afaka zao taona zao niova, mety aminao zao fa afaka 20 taona zavatra hafa mihitsy ny fiovana eto ambonin'ny tany. Ty mpanao salama ty tenena de zao manao hoe meteza ho azavain'ny tenin'Andriamanitra ny nofinofinao, na ento eo amin'ny tenin'Andriamanitra, tsarao amin'ny sitrapon'Andriamanitra, refeso amin'ny sitrapon'Andriamanitra aloha lay nofinofy. Ny tsy manofy aloha de tsy mety, tsy mety, ny hoe tsy manofy de ny hoe tsy mieritreritra, tsy manatanjona. Ny kristianina tsy karazan'olona ohatry zany hoe ny fiainana no mitondra azy. Ny kristianina izy no mitondra ny fiainana satria manana an Jesosy izy. Manana an Jesosy izy de Jesosy ao anatiny no ahafahany mitondra ny fiainana. Tsy hoe olona eto ambonin'ny tany de tahaky ny akofa helin'ny rivotra ho Jesosy, tsy akofa helin'ny rivotra ny mpino. Fa olona manana mitombona tsara amin'ny tongotra ny tany, mitombona tany tsara amin'ny tany ny tongony. Ary dia olona manana fijery mazava, manana vina mazava, manana nofo mazava, nofinofo mazava ny amin'ny fiainana hoe
saingy inofinofo sy faniriny io dia nentina nampifanarahana nametraha fanontaniana tamin'ny sitrapon'Andriamanitra. Zay le hoe lalana. Fa ny faharoa izy manao hoe fanilo ny tongotro. Zany hoe le tongotro ndray lay mandeha eo am'le lalana. Ataovy hoe nyrefesinao tsara mihitsy ary. Nametrahanao fanontaniana tamin'Andriamanitra hoe sitraponao ve Andriamanitra ity nofinofiko ity mba mikasa andalim-pahalalana, mikasa asa hanao vakansa, mikasa hanao trano, mikasa mba hanao fanatanjahantena, mikasa zao mba hitondrako ny fahasalamako, zao no hitondrako ny fiainam-piankonako, zao mba tanjoko am'ty taona ity, zao mba tanjoko momba ny asanao. Tsy maninona manana an'zany ianao. De atao hoe efa nentinao teo anatrehan'Andriamanitra ireo. Nentinao tambavaka, nantaninao tamin'ny soratra masina dia tsapanao hoe sitrapon'Andriamanitra kosa ty. Fa ny faharoa da izao hamindra ary ianao, hanatanteraka ilay nofinofinao ary ianao. Io lay tongotra. Dia hoy ny mpanao salamo hoe mbola fanazavana na hoe fanilo ny tongotro io koa ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe lay tongotra eto de lay fitaovana hoentina manatanteraka ilay nofinofy. Tsy hoe mazava tsara fotsiny tsy Andriamanitra ataovy mazava ny lalako, ataovy takatra tsara hoe ty le tokony andehanana. Fa tsy ampy zay ny mpanao salamo eto. Fa zao lay fitaovana entina manatanteraka koa angatahana fanazavan'ny tenin'Andriamanitra. Inona ny fitaovana? Ataovy hoe mieritreritra ianao manao hoe za andalim-pahalalana mba tiako hitombo fahalalana ka azo diplôma tahako zao asa tsy fantatro, lisansa, master tsy fantatro, mety nofinofinao. Fa izao, inona lay tongotra am'izay fotoana zay? Lay université ianaranao. Lay fahalalana de izao, lay tanjona de izao azo diplôma. Zay le lalana. Azo fahalalana, zay le faniriana. Fa inona lay tongotra, lay fitaovana hoentina manatanteraka azy? Le université. Inona lay sekoly ianarana? Inona lay fitaovana? Dia hoy eto mpanao salamo manao hoe angatao amin'Andriamanitra koa hazava. Tsy lay lalak'izorana ihany, fa lay fitaovana, lay fomba ento manatratra ilay nofinofy. Mety mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsara mihitsy ilay lalana. Fa izao, ndraindray le fomba hatongavana eo tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mety nofinofinao miteny za tompo mba mifaniriko am'ty taona ity de mba anana fiarakodia tsara tareha mba hoetiko hitondra ny vady aman-janako hitsangatsangana. Mety zay nofinao. Fa izao, ny fomba azahoanao an'izay ve mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra sa tsy? Fomba madio ve, fomba mazava ve? Zay le hoe entiny eo amina atao mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra koa lay fomba hatongavany eo. Zay le hoe tongotra. Dia tsy lovy Andriamanitra mba ho fantatro ny fomba hoentiko manatratra ilay tanjona. Tsy hoe ny tanjoko ihany no hazavao Andriamanitra, tsy hoe ny lalako ihany ny angatahako fanazavana Andriamanitra, fa ho ampio koa mba ahitako ny fomba hoentina manatratra ilay tanjona. Ary tsy lovy ny teninao mba hifanaraka amin'ny sitraponao koa ny fomba hoentiko manatratra ilay tanjona. Zay ny dikan'io andininy io manao hoe fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Le avako betsaka ny manofy, betsaka ny manam-paniriana, fa izao eto amin'ny tenin'Andriamanitra. Aza misaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia hazava aminao ny lalana andehanana, ary hazava aminao ny fomba andehanana ahatratrarana ny lalana tongatongavana. Hazava aminao ny fitaovana, hazava aminao ny fomba omen'Andriamanitra ny hoe hazavao aho tompo mba hahita ny fitaovana hoentina manatratra tanjona. Anangan-javatra anankiray atompo, maniry an'izany dia sokafo ny masoko ahita hoe ity ny lala, ity ny fitaovana, ity ny fomba, ity le moyen, ity le hoentina manatratra ilay tanjona. Le avako am'izao atenatena ny herinandro zao le manome toky atsika ny tompo. Ny tenin'Andriamanitra eo mandrakariva. Hoy ny toritenin'ny Paoly manao hoe tamin'ny Timoty manao hoe tenin'Andriamanitra io tsy mba voafatotra. Zany hoe tenin'Andriamanitra io tsy voafehana aiza n'aiza. Fa tenin'Andriamanitra io eo mandrakariva na aiza na aiza, na amin'iza na amin'iza. Ny tenin'Andriamanitra dia eo mandrakariva. Ary zay eo ny tenin'Andriamanitra izay mahatonga anao afaka mangataka amin'Andriamanitra fahazavan-tsaina ahafantaranao hoe ity le lalan'Andriamanitra. Ary anananao fahazavan-tsaina ahatakaranao hoe ity lay fomba,
ity le fitaovana, ity lay fahazavan-tsaina hoety manatratra n'io lalana io. Ravako ny tompony hitari-dalana anao amin'ny teny. Ny tompo izay efa nanome antsika ny tenin'Andriamanitra, ny Baiboly, ny fanahy masina, izay mahatonga antsika mahatakatra ny tenin'Andriamanitra. Tsy tokony ho very an-dalana zany mazava ho azy. Tsy tokony misy kristianina hanjenjeny etỳ ambonin'ny tany ka tsy mahafantatra ny antom-pisiany. Tsy misy zany ny kristianina tonga sanatria amin'ilay fomba fiteny hoe tsy ahoa tsy ahoana eny. Tsy tokony misy kristianina miteny ka de eny ka de tsy ahoa tsy ahoana. Tsy tokony misy kristianina zany. Fa kristianina tokony mahafantatra ny tanjony, mahafantatra ny lalana sy antom-pisiany ary mahafantatra ny fomba ahatratrarany an'izany. Raha tsy manana an'izany ianao dia mangatà amin'ny tompo, mangatà fahazavan-tsaina amin'ny tompo. Ny tenin'Andriamanitra efa eo. Tenin'Andriamanitra io zavatra tsy tadiavina zany. Ny tenin'Andriamanitra efa io. Fa ny angatahana dia n'inona? Ny fahazavan-tsaina mba hatakarantsika ny hevitry ny tenin'Andriamanitra, ahatratrarantsika ny tanjona sy ny fomba hoety mantanteraka azy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ivavaka isika. Tompo misaotra anao zahay fa fanilo ny tongotray sy fanazavana ny lalanay tokoa ny teninao. Tao aminao zahay anam-pikasana, eritreritra, anofy, zay everinay ho tsara sy everinay ho mety. De misaotra fa ny teninao no mitaritarana anay, mitsara ireny. Ny teninao no mampahery anay amin'ireny. Misaotra koa tompo malala fa ianao koa no manome fahazavan-tsaina anay, ahatakarana ny fomba sy ny fitaovana hoety manatratra ireny tanjona mifanaraka amin'ny sitraponao ireny. Amin'izao talata izao tompo, de omeo anay ny fahazavan-tsaina. Mitosaka atao am-ponay ny faniriana sy ny fikasana satria anao efa niteny taminay hoe mangatà dia omena, dondony dia hovoana. Dia manatanteraka izany zahay. Fa ny angatahanay tompo. Dia ampitoery ato anatin'ny mandrakariva ny fanahinao masina. Ahafantaranay ny sitraponao ary ahafantaranay ny lalana tokony hizorana. Fa tsy tapitalaka lay izay rehetra manana anao. Tsy very izay rehetra manana ny teninao. Tsy kivy andalana izay rehetra miantoraka aminao satria manana ny teninao. Ho mpitaritarana sy ho mpanazava. Da io tontolo andronay anio Jesosy. Da io tontolo andro ahitana fifaliana. Io tontolo andro ahitana fiadanana. Io tontolo andro aombiazanay noho ianao Jesosy. Zay efa maty sy nisolo anay teo amin'ny hazo fijaliana ka nandrava ny vato misakana tsy hampandroso anay, ny vato misakana mahakivy anay, fa ataovy mana-pifaliana zahay. Misaotra Jesosy. Amen.